Viva 98.8. Azava fandarana famakafakana ara-politika sy ara-tsosialy arahanao isan'andro eto amin'ny Viva manomboka amin'ireo ratoandro ary ny famerenana dia amin'ny fitora arivo. Mahery diminitra ny amin'ny raha ora eto amin'ny efitrano fiterenanay. Faly miarabantsika indray amin'izao atoandro izao, zoma fa 28 ny volana febroary taona 2024. Ny namantsika tsitoainany eo amin'ny lafiny teknika, Maurice Tiavonana manoloana ny mikro amin'n'ity atoandro ity. Manasanao ampanajana anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany no misaotra anao mandrakariva ihany koa ny fanarahanao ny onjam-peon'ny Radio Viva ary ny fidiranao amin'ny alalan'ny telefona maneho hevitra atao anatin'izany fandaharana izany. Ijery ny endriky ny politika amin'izao fotoana izao sika namana tsitoaina amin'n'ity atoandro ity. Endriky ny politika zay azo everina fa miodikodina ampitoerana, zay no azo ilazana azy. Miodikodina ampitoerana, to tsy miempitra nefa tsy miroso ihany koa, eritreretina miroso nefa to eo atoerana ihany, ary indraindray ara miempitra mihitsy. Ny vaovao rehetra tao anatin'ny 24 no afahantsika milaza zay fiodikodonana antoerana izay. Voalohany aloha ndeha ho raisintsika ny vaovao fa dia notazonina zany aloha mandra-pitsangan'ny governemanta vaovao, mandra-panendry ny prime ministra vaovao ny governemanta ny tetezamita teo aloha, ary amin'ny akapobeny dia mampiasaina indray izy ireo fa tsy najanona amin'ilay mahazatra hoe maneo manao ny affaire courant. Dikany ray volana hoarina ny nalanina ny filoham-pirenena, nanaovan'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina fianianana, dia mbola ny governemanta ny tetezamita, ny prime ministre ny tetezamita Andriamatoa Berzika no manodina ny raharaham-panjakana, no manao ny fampiodonana ny raharaham-pirenena. Izay lafiny izay zany de fahatsapantsika hoe na miodikodina toerana tsy mihetsika na miembotra mihitsy, satria dia naverina perinasa ny governemanta ny tetezamita. Izay ny mahasamihafa azy dia tsy misy Andry Rajoelina. Ny dikan'izay governemanta miembotra, governemanta atoerana izay miodikodina toerana izay dia satria faharoa zay ilay ambarantsika hoe sady tsy miroso na miempotra mihitsy ara, dia satria tsy voatendry ny prime ministra. Amin'ny akapobeny ho an'ny rehetra mahay ataontsika hoe politika, mpanara-maso politika, ny zavatra ataon'ny filoham-pirenena voalohany indrindra raha ohatra ny filoham-pirenena ka lany, na amin'ny fomba ahoana anendrena prime ministra, na amin'ny fomba ahoana anendrena prime ministra, dia ny manao zay anendreny prime ministra iara-iasa aminy, anendry ny governemanta iara-iasa aminy. Zany dia atao ao anatin'ny fotoana farafa elany 50 indraindray any Eropany 4 ny aty amin'ny tany Afrika
zay mafrika ny afrika eo amin'ny 50 andro ny tsika izay ray volana eo eo zay faroza ihany koa izany dia vafatsika miteny fa tsy miroso tsy membotra ny raharaha politika tsy mety voatendry ny prime ministre ny republika fa efatra ireo zavatra nakoroa ireo zany ny tena atsapatsika hoe tsy miroso ny raharaham-pirenena fa amin'ny akapobeny ara toa miembotra indray ny zavatra anankiray mahagaga tokoa mantsy dia tadintsika tsara tamin'ny andro n'andriamatoa andro rajoela tao anaty tetezamita nisy televiziona anankiray zay efa farany zay malaza amin'ny tsy fitiavana an'andriamatoa andro rajoela dia mitanisa antrany fa dia mifikitra amin'ny tetezamita andriamatoa andro rajoela tsy te andrava ny fanjakana tetezamita andriamatoa andro rajoela ary te hifikitra amin'ny fanjakana tetezamita andriamatoa andro rajoela iray volana zay andriamatoa andro rajoela tsy ao anatin'ny fanjakana tetezamita fa to tsy andriamatoa andro rajoela indray zao no mifikitra amin'ny fanjakana tetezamita fa ny prime ministre ny fanjakana tetezamita andriamatoa Omer Berzik no mifikitra amin'ilay fanjakana tetezamita ka mahatonga ny olona an-tanony hoe oviana zany no hiafarany ty fanjakana tetezamita ity rehefa miteny ny filoha ery rajonary mampianina fa tsy voafetra ny fotoana ny fanendrena ny prime ministre tsy voafetra ny fotoana zany hoe afaka makabana tsara andriamatoa Omer Berzik mitanany toerana izay nolazaina tamin'ny fotoanandro fa dia mifikitra amin'ny toerany andriamatoa andry rajoela fa raha andriamatoa andry rajoela nikopakopaka ny vahoaka teny iavolo kopakopa tanana nanao veloma tsy nitondra ny fiarakodiany nody teny Ambatobe andriamatoa Berzik kosa io hitatsika manao ny fomba rehetra io mba hitazonana n'ilay toerana maha prime ministra na dia herinandro fotsiny na dia iray volana fotsiny mazava ho azy miodikodina mietsika toerana miodikodina ny toerana ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao izay no tsetratsetra tsy aritra ray fa makafaka na ray tiatsika nentina voalohany amin'n'ity atoandro ity ny famakafaka antsika faharoa ny famakafaka nakapobeny no hitondrantsika azy ary anaovantsika adihevitra mikasika ny ataontsika hoe communication an'ny mpanao politika indrindraindrindra communication an'ny mpitondra politika indrindraindrindra communication an'ny andriamatoa ery rajonary mampianina amin'izao fotoana izao fantatrantsika tsara namana tsy toaina tsy de ny ditsika hevitra teto zany satria tsy zany ny mamay atsika naka fotoana mihitsy ary tsika tsy nidirana tamin'ny famakafakana mba anajantsika an'ilay fotoana tokony homena ny mpitondra vaovao mba tsy atongavana aminy hoe vondray andro de fa mahazo kritika ndroa andro de fa mahazo kritika telo andro de fa mahazo kritika tsy nidiratsika ny hoe ny herinandro voalohany andriamatoa ery rajonary mampianina dia ratsy ny sary nasehony tamin'izao tontolo zao tsy hiverenantsika zany ny kabary izay nisy plagia ny fihetsika nataony ramatoa rinarakotomanga tsy hiverenantsika ny tsy nahafenony ny mamasina tamin'izany fotoana zany tsy hiverenantsika ny resaka sangodipanina teo amin'ny resaka sakafo teny avoloha tsy hiverenantsika tsy hiverenantsika daholo reny rehetrarehetra reny satria omena ny ataontsika hoe tsy ho arahana zany eo amin'izay famindrana voalohany ataony ny fitondrana anankiray ny eritseretina kosa fa ezaka ny présidence en république ny communication indrindrindrindra mba anarina ny sarin'andriamatoa ery rajonary mampianina
eny anivon'ny vahoaka sy eny anivon' izao tontolo izao. Herinandro fahatelo fahefatra tsy voariny izay sary izay, tsy voariny izay endrika izay, satria lasa ady ataontsika hoe resaka lalam-pandroenana no nedikevitra. Na dia atao ara hoe mazava ny lalam-pandroenana dia nezana ny anamaizina azy, ny antony de satria tsy arakaraky ny eritreretiny présidansan'ny repoblika azy ny zavanyseho tao anatiny zany assemblé zany. Ohatra tsy azo novana ny tarimarika, tsy netresy ny mapara sy ny GPS, natao ny forsina. Zay forsina zay lay ambarako hoe nanaratsy endrika, satria ny seho lany teny amin'ny anteny miera-pirenena indray ny resaka hoe misy mizara volany anaty toilety, mandeha indray ny ady hevitra fa fivoriana amin'ny sasakalina eny amin'ny bus, mandeha indray ny ady hevitra fa misy any zao sy zao, mba anaovana inona? Anaovana forsina, anovana tarimarika. Izay forsina izay tsy de tsara loatra ho an'ny filoham-pirenena vaovao, tsy de tsara loatra ho an'ny endriky ny filoham-pirenena vaovao fidy, tsy de tsara loatra ho an'ny endriky ny filoham-pirenena izay mieritreritra ny anaja vahoaka ametraka fanjakana tan-dalàna ary hiady amin'ny risoriso. Tsy nidirantsika teto ny resaka ramatoa Claudine sy ny resaka facture zay navoaka ny radio Ravavy Free FM, ny gazety La Gazette de la Grande Ile sy ny sisa. Tsy de nyresantsika teto fa tafiditra ihany koa ao anatiny ilay manaratsy endrika an'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina. Tao anatin'izay rehetrarehetra zay dia eo amin'ny resaka politika tsotra ny resaka nandeha tety tsy teroa mikasika ny hoe namadike, mikasika ny hoe miaraka amin'ny fahavalo, hoe mikasika ny hoe miady amin'Andriamatoa Rajoel, de efa manaratsy endrika ihany koa, nanaratsy endrika an'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina, satria ny antony de tsotra. Tsy mba hoe niafina tany anaty efitrano tsisy pahita tany ny fanohanana, fa dia raha mijery andreny antsoina hoe Facebook ireny tsika, na mijery andreny internet ireny, dia hita an'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina sy Andriamatoa Andry Rajoela tao mahajanga nandindia ka nanomezany tamin'izany fotoana izany ny zanaky dada mihitsy hoe dansa fozahorana ny nanaovany eo ambany zany amin'izay dian'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina zay. Nitintsika ambara de hoe ny baribary tsala amin'izay le ny fiarahan'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina sy Andriamatoa Andry Rajoela, ny baribary hita maso ankoatran'izay mety ho teny any ambadibadika any sy ny fifanohanana arabola tany ambadibadika any. Ka rehefa avy eo nitrangany hoe misy resaka ego, misy resaka tsy fanekena n'Andriamatoa Ery Andry Rajoela ho prime ministra, tsy fanekena ny olona tolotrony mapara ho prime ministra fa aloko miaraka amin'ny zatsy na zaroa, dia nanaratsy endrika ihany zany an'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina, satria ny antony de tsotra. Ny malagasy amin'ny akapobeny tsy de ti olona loatra amin'ilay ohabolana hoe mitsipa-do lakany tana. Hatramin'izay ka hatramin'izao zany dia tsy de tafarina loatra lay endrika Andriamatoa sary an'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina, lay koma ny tintsika ho tenenina, lay communication ny tintsika ho tenenina amin'izay fotoana zay, fa tsika tsy resaka ny hoe fampandrosoam-pirenena sy ny sisa sy ny sisa. Raha fitinitsika zany de hoe teo ny kafoiazy tamin'ny resaka investiture
tsifatiny tsinatsanganana prime minister teo ihany koa ny nilazany ny mapara hoe mamadika anao teo ihany koa ny forcine mikasika ny hoe atao izay aresiny mapara ara-tarimarika nanaovana izay fomba rehetra ampandresena ny plateforme pour la majorité présidentielle hatramin'ny omaly mbola nisy tentativany zany teny amin'ny bisy ary matetika moa dia amin'ny alina reto olona reto no mifidy zay zany no tetsika resahana mitapany voalohany hoe nisy an'izay rehetrarehetra zay de inona ny zavatra miseho tao anatin'ny efatra amby roapolo ora ozy ny gazety amin'ny akapobeny gazety amin'ny akapobeny no miteny an'izay déclaration de guerre de rajona armampianina ohatra zany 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 ohatra resantsika fotsiny zany amin'ny akapobeny zany ny gazety androany dia sany lazany aminy hoe mihetsika ndre mato rajona armampianina manao zay andresena ny mapara ary mieritreritra fa andray amin'izay ny iseho amin'ny mahapresidan ny repoblika azy rahatsorona de hoe tao anatin'ny efatra amby roapolo ora tao anatin'ilay filankevitry minisitra dia nanao démonstration andre matoery rajona armampianina fa eo ampelatanany ny raharah miseho miaraka amin'ny chef de corps ny mpitary tafika milaza zany fa za de toanany tafika ary zay nambarany mpanao gazety rehetra zay ao ambadika andre mato ery rajona armampianina ny tafika misoloana ny asesy anakitelo mambra ny asesy anakitelo ary ny mieritseretiny zany fa hoe vonina ny ady am'izay aka zay alefanareo a efa novaky io ny acc notazonina andriamato belgique sy ny gouvernementa satria za tsy voatery any endry prime ministre zaokatriny zao fa afaka miandry zany zay lay eritseretina hoe guerre zay le eritseretina hoe déclaration de guerre amin'ny mapara mbola misy fanampiny namoahana interdit de sortie de territoire andriamato mamira vatomanga zany hoe za tsy manana kavana amin'ny resaka fitondrahana ny firenena fa ho azako raha vao fantatro hoe zao zay le communication tao anatin'ny efatra amby roapolo ora ny zavatra titsika ho azavaina amin'n'ity atoandro ty de tatahaka zao voalohany mety déclaration de guerre zay fa ny fantaniana apetraky tsika amin'n'ity atoandro ty de ny hoe mety ho an'andriamato ery rajona armampianina ve manatsara endrika an'andriamato ery rajona armampianina ve ny manao déclaration de guerre iray volana ao arina ny anaova amin'ny fianianana mety amin'andriamato ery rajona armampianina ve ny mampiseho sahady mampitandrina ny mpanao gazety ny aminy hoe tsy mety ny ataonareo fa andray ny andraikitra zahay mety amin'andriamato ery rajona armampianina ve ny mandefa interdit de sortie de territoire IST ho an'andriamato mamira vatomanga raha izay ray volana lasa zay ndeha ataontsika hoe roa volana lasa tao anatin'ny propagandy fa tsisy tsy nahita an'andriamato mamira vatomanga niarany voro tamin'andriamato jo barson niarany voro tamin'andriamato henri rabarinjaka niarany voro tamin'ny ekipa n'andriamato ery rajona armampianina manao kajikajy mbola ny aminy hoe atao ahoana ny zatsy atao ahoana ny zaroa
mahita ny endrika Andriamatoa mamravatomanga miarakivikivy amin'ny piaraka amin'Andriamatoa Rajaonary Mampiana eo amin'izay itadiavana vola amatsina ny propaganda Andriamatoa Rajaonary Mampiana. Raha tsiraisintsika ny mampandrarahana Andriamatoa mamravatomanga ny aminy hoe mety ho amin'Andriamatoa Rajaonary Mampiana ve no mampiseho ray volana ao alohan'ny ao aorianan'ny investiture fanenjehana mpandraraha anankiray izay fantatra fa ny arenany rehetra eto Madagasikara raha mpamon'olona ka hoe andeha hitsoaka ny Madagasikara dia aza avela hitsoaka. Raha nangalatra gaigla dia mariny zany fa ny arenan'Andriamatoa mamravatomanga izay fantatrantsika rehetra fa eto Madagasikara dia ataontsika hoe tsika zany tsy malala zay any ivelany any fa ny zavatra hitantsika aloha dia famina miliara amin'ny miliara. Ny moralité voalohany, ilay olona niaraka ny voro taminao tamin'ny famatsiana ny propagandinao, fa ny faharoa ny endriky ny fanjakana izay tonga dia EST no avoaka ny tribunaly tsy mbola fantatra na misy na tsisy, ny fanadihadiana mbola tsy fantatra na misy na tsisy, ny mise en examen mbola tsy fantatra na misy na tsisy. Ny zavatra fahatelo mety amin'ny endriky Andriamatoa Rajaonary Mampiana ve ny fanolona ny membre ny ACC telo satria ny antony de tsotra. Ny ACC teo aloha rehefa nampamakina 2+2=4 de tsy nety niova ny aminy hoe rehefa 2+2=4 fa nisy olona anankiray taty hoariana taty ivelany zay natsoina hoe Erika Rakotoarso nanaiky namako hoe 2+2=5 de ny raisina lay randr'Andriamatoa Erika Rakotoarso satria rehefa tonga ao anaty ACC io a de afaka ilaza hoe 2+2=5 matoko isy ianao Andriamatoa filoha fa ny 2+2=4 fa le ACC anao teo 2+2=4 amin'ny foana. Zany hoe ilay notendrena Andriamatoa Erika Rakotoarso de fa tsisy olona tsy nahafantatra azy fa partisan, tsy nisy olona tsy nahafantatra azy fa atravera namakiny lalampandrenana, tsy nisy olona tsy nahafantatra fa momba an'Andriamatoa Rajaonary Mampiana izy, ary tsy nisy tsy nahafantatra fa samy tsipaka zay voalaza ny ACC teo aloha ny tenany. Mety amin'ny sarin'Andriamatoa Rajaonary Mampiana ve ny fanesorana mambrany ACC izay tsy afaka manolo ny magistrat satria amin'ny volana marsa vao misokatra ny sessionny, tsy natsona ny solombavam-bahoaka anolo ny azy fa de zao aingana be aloha tsy maintsy ampidiriny ty Andriamatoa Erika Rakotoarsoa ty satria ty any mba hanympahalalana samylaza hoe 2+2=5 ka rehefa tsy mety voova ny nombrany mapara natao zay fomba rehetrarehetra 49+26=75 natao zay fomba rehetrarehetra fa 49+26=75 ka ity misy Erika Rakotoarsoa io manao mazi io mahita zavatra hafahafa satria io no atsoina hoe manam-pahaizana indrindra amin'ny droit constitutionnel, ary rehefa ny manam-pahaizana indrindra amin'ny droit constitutionnel no miteny hoe azo tsiraraina ny décision sy ny avian'ny ACC basta. Aingana be midiry ianao manatsara ny endrika Andriamatoa Rajaonary Mampiana ve zany? Amintsika miteny zao zany eo lay tiako atongavana amin'ny tapany fahatelo ny famakafakana na lay teny hoe en guerre Andriamatoa Rajaonary Mampiana tsy mety aminy zany, tsy mety amin'Andriamatoa Rajaonary Mampiana zany, tsy ady amin'ny mpanao politika, tsy ady fa Andriamatoa Rajaonary Mampiana de filohan'ny repoblika na iza naiky an'izany na tsy iza naiky an'izany, tsy voatery ho demontrena fa Andriamatoa Rajaonary Mampiana de filohan'ny repoblika
ni fomba rehetra rehetra mahafolohan'ny repoblikana andre matoerina zona armapian dia efa feno namenazy ny pouvoir teny avlo nanao investiture izy teo anoloana ny ACC ary efa mipetraka amin'ny boropanjakana rehetra ny sariny eo ampelatanany ny mahafolohan'ny repoblika azy andre matoa erina zona armapian dia chef suprême ny forces armées tsy mila démontrena zany tsy mila aseho zany andriamatoa erina zona armapian izy no faratampony filoha faratampony tafika malagasy na iza faly na iza tsy faly zany andriamatoa erina zona armapian andriamatoa erina zona armapian dia filohan'ny malagasy rehetra tsy voatery ao anatin'ny gouvernement ny mouvement sarasalama voafilohan'ny malagasy rehetra izy tsy voatery ao anaty gouvernement ny MMM voafilohan'ny malagasy rehetra izy vo ninina izy na nolona ny ACC dia filohan'ny malagasy rehetra izy ady hevitra politika ny resaka ataontsika hoe resaka réconciliation hoe resaka ouverture sy ny sisa sy ny sisa ny zavatra tokony naseho zany atramin'ny nanaovan'andriamatoa erina zona armapianina investiture de ny ifehezan'andriamatoa erina zona armapianina ny fahefana nomeny ny lalam-panondrenana azy ny tokony nyfehezany ny tantanany fitondram-panjakana amin'ny akapobeny na tsanganany gouvernement ao anatin'ny fotoana fohy na nodonana tamin'izay tsy tokony hisy azy tsony zany teteza mita izany zany premier ministre Omer Berzik zany zany gouvernement ny teteza mita izany zany ny tokony démonstration nataon'andriamatoa erina zona armapianina ary izay ilay ozyntsika hoe image tokony nomena ny vahoaka malagasy tokony nomena ny mpanao politika malagasy tokony nomeny ny manodidina azy tsy tokony seho zany plazia zany tsy tokony seho zany stade tsy feno zany tsy tokony seho zany facture andramatoa Claudine 2,500,000 zany tsy tokony seho ny forcine azahoana isa marobe ao amin'ny assemblée tsy tokony iseho zany sary naseho an'ny gazety ny lazainy gazety rehetra hoe député mizara volany anaty toilette zany tsy tokony iseho nylazany samy fima hoe président aza mikitika andreo 354 ireo anao vo mikitika andreo anao dia maloto ianao tsy tokony seho zany hoe IST avy atrany andriamatoa mamra vatomanga zany satria com zany zany matsy lay com zany lay communication ilazana manao hoe za dia tsy manakavana tsy manakavana fa ozy ny rahavavy lalatiana zay tao amin'ny radio Free FM hoe herinandro zay no niresahana andramatoa Claudine sy ny facture fa tsisy olona nietsika na anankiray ary tsisy olona nyteny na anankiray ary ndro andro zay no niteny ny prezidny mpitariny tegeny samy fima hoe aza mikitika an'ireo fiarakodia ireo anao andramatoa président fa fantatrika am'izao fotoana zao araky ny filazan'ny gazety de hoe iaingany atao masina ireo 4,350 ireo zany manaratsy endrika an'andriamatoa ery raha zao naromampiana manaratsy endrika azy zany ny zavatra ty tsika horesahana de tsotra ny endrika andriamatoa ery raha zao naromampiana tam'izay ny safidianany vahoaka malagasy azy tam'izay fianianana nataony teo mamasina dia tokony olony fanjakana tandalana ho izy zany hoe manaraka ny constitution manao anak'andriamaso zay voalaza ny constitution tsy andriamatoa Leonidas no ampatsiahy atsika hoe tokony anendry premier ministre andriamatoa erina zona armapiana ary zany de tokony anaraka mpitsipitso ny lalam-pandrenana ny fialana ny tsy fanendrena premier ministre amintsika amin'teny zao raha tena marina ny filazan'ny pahailalana faratampony Eric Erakotoarsoa
fa azonao ataony manentry prime ministre fa tsy tokony anaraka an'izany avy zany ianao raha azo ataony araka ny filazan'andriamatoa pahailalana faharoa goavana indrindra andriamatoa honorerako tomanana hoe tsy misy ilanao an'izany avy zany fa tonga de zao ka maninona moa ny tsy najoro ilay prime ministre fa maninona ny mbola notazonin'andriamatoa berzika zay ozy ny mpanaradian'andriamatoa honorerako ery rajonary mampiana tsy mila olona tao anaty teteza mita isika redoublement zéro fa mitsika miteny zao redoublement 100% au lieu de redoublement zéro redoublement 100% tsisy ny hetsika manomboka hatramin'andriamatoa berzika fa de zao eto daholo indray aloha e ny sietesy ny siesteny ny ala ny filohan'ny radio ela ny ala fa itsika mianakavy a miara-misaika miara-komana izay lay nolazaina hoe redoublement zéro raha ohatra ka marina ny fanazavan'andriamatoa Eric Rakotoarsoa raha marina ny fanazavan'andriamatoa Honoré Rakotomanana ka maninona ny tsy ajoro ny prime ministre ny anarana zay tian'andriamatoa Ery Rajaonarimampianina tendrena de am'izay a mba misy sary afaka aloha fa manahirana an'izao tontolo zao manahirana ny etika politika manaiky itsika rehetra tsy voatery isy daty zany ary ao anatin'io lalam-pandrenana io jamais misy daty ka manao hoe ny fananganana an'izao de tsy maintsy ao anatin'ny 48 heures ny fanaovan'ny fiainanany filohan'ny repoblika de tsy maintsy ao anatin'ny 15 jours ny fananganana ny azao de tsy maintsy ao anatin'izao tsy misy an'izany ao anatin'io fa zao ny etika politika de milaza foana manao hoe lany ianao président de manendry gouvernement ianao manendry prime ministre de manendry gouvernement zany de tokony eo amin'ny efatrandro eo raha ny velany satria zareo efa afaka amin'ny kabary politika sy ny adila politika aty afrika eo amin'ny 5 ambin'ny folo andro eo folo andro tsika malagasy moa de fantatra ihany tsika raha mora lavy io de tsy maninona re ndeo ataotsika ray volana zany hoe omaly zany de efa mba tokony voatendry lay prime ministre ka tsy maninona na anaraka ny teny ry manam-pahaizana retsy ny sasany moa rehefa mitsiditsidika radio sy televiziona ny laza aboba maro samihafa dia lasany amin'ny ACC satria araka nambarantsika teo hoe capable miteny hoe 2+2=4 dia miandry ny toeran'andriamatoa Honoré Rakotomanana indray tsika am'izao fotoana zao afaka herinandro de tsy maintsy aheno tsika hoe andriamatoa Honoré Rakotomanana dia mpanolotsaina manokany filohan'ny repoblika mikasika ny interprétation hafahafa ny lalam-pandrenana ny zavatra tiatsika resahana amin'izao atoandro zao lay everina fa fandraisan'andriamatoa andry rajoela raha raisintsika fomba fiteny hoe ny raisiny amin'ny tandrony am'izay lay fitondrana lay omby ka ampisehony am'izay tsia ny fihetsika rehetra ny raisina natao omaly tsy manatsara endrika an'andriamatoa Ery Rajaonarimampianina échec aveu d'échec ny amin'ny hoe tsy fahatsanganany prime ministre na ianao anendry prime ministre avy amin'ny mapara satria ozy ianao hoe manaraka lalam-pandrenana dia rao ny lalam-pandrenana hatramin'ny farany tendreo zay olona tendreniny mapara revokeo afaka telo volana rehefa hitanao fa manao faute grave na ianao tsy anaraka lalam-pandrenana satria efa misy manam-pahaizana mihoatra noho ny nyvoaka tany arivara tany ny miara-miasa aminao dia tendreo zay tianao tendrena na juletienne na berzike andriamatoa berzike zay milaza fa andeha mpianatra amin'ny université fa tsy miraharahan'zany sezay zany na zay olo-kafa tianao ho tendrena satria efa zay ny nambaran'ireo manam-pahaizan'ireo fa ny fandraisana indray anio gouvernement efa nieritseretina fa ho anao ny affaire courant io tsy manatsara tsisy olona miteny aminao hoe tsy azo atao zany tsisy olona miteny hoe tsy azo atao zany fa manaratsy tare ka izahay malagasy izahay vahoaka malagasy raha ohatra kosa ny endrika andriamatro Ery Rajaonarimampianina communication ndra zahantsika am'izany dia iaratsy lava isan'andro soanandro zao tsy ekeny vahoaka malagasy zany satria ny filohan'ny repoblika malagasy de andriamatoa
era jonarmapian tsy misy olona roa eto président de république rayan président de république izay lana ambarako hoe tsy voatery anao démonstration andriamatoe era jonarmapiana hoe zan président endriamatoe era jonarmapiana efa président efa nisafidianany malagasy président fa ny problème dia hoe ahona no ezahindreo manodidina azy ireo fa tsy ho isan'andro lava izao manaratsy an'andriamatoa herina jaonarymampianina ny filazana fotsiny ndray mbava manao hoe misy mpanao gazety ndeha tsika mpiatra lalàna amin'ny mpanao gazety sarotra ny manendrika mpanao gazety ny mpanao gazety enjehana de ny mpanao gazety manao hoe eto amin'ity onjapiatio ahako sanatria ny vava de hoe andao tsika anamboatra bomba fa raha ohatra zao ka miteny hoe tsy mahay andriamatoa era jaonarymampiana mbola aviako zany erite opinion ako zany tsy azo enjehana am'zany a raha miteny aho hoe tsy mahavita azy ny andriamatoa era jaonarymampiana mbola opinion zany mbola liberté d'expression zany afaka miteny an'zany ny olona rehetrarehetra eraky Madagasikara na mpamboly na inona afaka miteny hoe mahay andriamatoa era jaonarymampiana na miteny hoe tsy mahay andriamatoa era jaonarymampiana mba fantatritsika ny zavatra nolazain'ny TV plus mikasika an'andriamatoa any rajoela nandritra ny nahafilohan'ny teteza mitazy mba azotsika saintsaina ny zavatra nambarany TV plus raha matoa ny tiana realy mikasika an'andriamatoa any rajoela fa izao na ianao demokraty na ianao tsy demokraty na ianao demokraty tadintsika tsara tamin'ny tapabolany zay nilaza ny mpanao gazety rehetra tany Etats-Unis fa Obama ony de sipany Beyoncé fa nisy mpanao gazety ny torina ave tany Etats-Unis na iray ary nisy mpanao gazety ny enjehana ave tany Etats-Unis na iray ary Obama ony sipany Beyoncé rehefa nilaza ny mpanao gazety anankiray tao Frantsa hoe i François Hollande ne ka manenjika sipa miandeha amina skotera manao kasika ao amin'ity trano ity de tia ny sipany fa nitory ve andriamatoa Hollande tsy nitory andriamatoa Hollande tsy nitory andriamatoa Hollande fantatrantsika tsara rehefa misy manifestation reny any an-dafy misy mitoraka voatabiry François Hollande ry Sarkozy nisy nitoraka ataotsika hoe lafarina tadintsika tsara tamin'ny heritaona tamin'ny andron'ny Sarkozy fa tsy tamin'ny heritaona nisy olona nanopa i Sarkozy fa tena nanopa koa Sarkozy casse toi pauvre con zy tam'le nanopa azy fa tsy nisy ninona na ianao demokraty na ianao tsy demokraty ary ny manaratsy endrika indrindra ny mpitondra anankiray na ny governemanta ray na ny regime anankiray de ny fihetsy ny manoloana ny mpanao gazety satria amin'ny tandrefana amin'ny liberté d'expression amin'ny fahafahana voalazan'ny lalam-panondroenana ny tsy maintsy anomezana ny vahoaka vaovao amin'ny fahafahamiteny amin'ny fanomezana hevitra dia arovany zao tontolo zao zany ka sarotra ny ilaza hoe manompoketo dia nikitikitika an'andriamatoa herina jaonarymampianina zany manompoketo de vie privé anay zany manompoketo dia mioko zany manompoketo dia mikitikitika mitady anongam-panjakana zany ho sarotra amin'ny fanjakana ary rehefa mihetsika le fanjakana am'izay nanaratsy endrika ny fitondran'andriamatoa any rajoela izay nolazaina foana fa hoe tsy misy liberté d'expression na de efa nilaza arytsika fa ny nitory andriamatoa lalatiana dia tsy resaka fanjakana mihitsy fa resaka privé tamin'ny fotoanandro fa izay natao rehetra mikasika ny any rajoela
ramatou mialtra duel zay natao ramatou ontina reale fa tsy nitory andriamatou andra duel na indray mandeha fa deja enona fotsiny marary ny sainao fa enona fotsiny satria enao teiteny hoe demokraty aka ka na dia atao zay fomba retraretra atao zay teny retraretra mamparary any andriamatou andra duel fa zao rehefa demokraty ianao de mataty rehefa mitondra firenena ianao de mataty rehefa président repoblika ianao de mataty rehefa prime ministre ianao de mataty rehefa ministre ianao de mataty rehefa homme public ianao de mataty obama ozy ny olona sipany beyoncé fa naninona izy ka ny filazana zay naporisika an'andriamatoa ery raha jaonary mampianina anao ist an'andriamatoa mamira vatomanga zay naporisika an'andriamatoa ery raha jaonary mampianina ilaza hoe faizo zay jornalista mianakendry izay mpanolotsaina ka naporisika an'andriamatoa ery raha jaonary mampianina aza raha raina aloha ny constitution fa zao toy izy io gouvernement de transition efa tsy anao afa-tsy afery courant eo izay nampiseho mieritreritra fa avoy amin'ny gazety fa ao ambadika andriamatoa ery raha jaonary mampianina nitafika zany koma rehetrarehetra zany koma rehetrarehetra zany tsy manatsara endrika an'andriamatoa ery raha jaonary mampianina zany andriamatoa ery raha jaonary mampianina dia tokony iseho amin'ny vahoaka malagasy tsy mila demontrena fa izao izy ny président de republika izy ny chef suprême des armées faharoa manaraka lalàm-panondrenana izy tsy ilanandrakoto tsy ilanandrabe mifanarahana an'izany lalàm-panondrenana zany zay voasoratra ao anaty lalàm-panondrenana de arahana ny vahoaka vavolombelona miara-miasa aminy ve le prime ministre sa tsy miara-miasa aminylay prime ministre fa manjary fohitana avant ny fihetsika andriamatoa ery raha jaonary mampianina raha mitohy izao zavatra rehetra ary atsika zao zany fohitana avant zany de tatahako zao azy tsika mahita filma indraindray ndeha ataotsika hoe reto misy eo amoron-dalana eo amikondalana eo misy mpifakaty de sendra miady de mifanozongozondo de voadonany tambony lohan'lay tovivavy de maty tsy hitan'lay tovilahy zay atao indrindraindrindra rehefa hibatan'lay raha zany izy hoe ho anaty tômôbila nisy nantalo tampoka de nahita de nanantona fa izao mba hiarovana n'lay eloka voalohany de tsy maintsy vonony ndray le olona faharoa iny ilay ny tangila bisikileta nahitany le namono dia vonony iny raha faty tsy na anankiray zany lasa faty anankiroa fa de zao mibataina ao anaty tômôbila le faty anankiroa rehefa andehandevina indray izy ry atapoka vony ary hitan'lay mpiandro iombo ndray hoe fa iny de ataon'le rangahty tsy maintsy vonona indray lay mpiandro iombo satria nahita n'lay zavatra zany hoe raha zavatra tsy na nafaty an'le lay sipany manjary faty anakitelo no hita dia ataotsika amin'ny teny frantsay hoe ainsi de suite lasa fohita en avant satria ianao tsy nanaiky an'ity de amorona an'ity satria ianao mbola tsy netimety aminao ty dia amoriporona an'ity satria mbola tsy metimety aminao ty zatra miforiporona ity de tsy maintsy anao an'ity ianao de en fin de compte zany ny président atsika io ny fanjakana atsika io dia anao fohitana avant satria rehefa tsy nanaraka hatrany amboalohany ny zavatra tokony arany ianao fa mamorona artifisy tsy maintsy amorona artifisy foana ianao ovina ny farany amoronanao artifisy ka hatonga stabilité ary atsara endrika anao. Latsaka folo minitra ny amin'ny roa ora zay ihany koa ny famakafakana nataotsika tamin'n'ity herinandro ity. Isaorana be dia be anao mikasika zay fiainoanao ny fandaranao kazava tamin'n'ity herinandro ity izay tami'ity androany ity. Isaorana be dia be ihany koa ny teknisiana nanaraka antsika teto
isorana bedabe ianao izay mandray anjara amin'ny telefona ary misy hafatra ihany ataontsika amin'ny mpiantso amin'ny telefona namana tsitoaina iangaviana atanandroa iangaviana atanandroa averintsika fantelona iangaviana atanandroa isika mba anao ny fanazavan-kevitra ny antso amin'ny telefona anatin'ny fifanajana tanteraka anatin'ny fanajana tanteraka sao de manimba ny fandaranao kazava ray indrindrindrindra sao de manimba ny radio viva ary angatahantsika ny teknisianna anapaka avy hatrany zay antso amin'ny alalan'ny telefona ka manivatsiva na miteniteny maloto na miteny tsy misy fanajana fanehokevitra madio no atao afaka maneho hevitra ianao amin'izay fomba rehetra anehonao azy fa amin'ny fomba madio amin'ny fihetsika emotina ary amin'ny fifanajana tanteraka amin'ny alatsinaindray tsika mihona mametraka ny mandra-piona veloma tompoko